Nareo salut daholo a! Miala tsiny fa tapitapoka le vidéo a! De aza gaga fa somary misarintsarina kely satria mitady hanao vinany le grippe le satroka aza atao mahagaga anareo tsy nanao béret aho fa nanao an'ity an'ny tafika ity a ho fisaorana an-drareo amin'ny resaka izay nifanaovanay a! Tiako aseho anareo zany fa ny tafika hiaraka amintsika hiaraka amin'ny vahoaka ny tafika za tsy miteny hoe tafika be kibo reo sy le taizana aretina reo a fa le tafika le zatra le baikoin-draharaha Dia mba miteny raha ho eto an-tsoroka ary zay Marco, mba hoy za ho eto katsatroka mihitsy sisa fa aza matahotra. Zay zany ny zay a, entre parenthèse kely. Fa ny vidéo androany a, tsy natao ho antsika mihitsy akory, tsy natao ho antsika le mijery eto a, fa ho ataoko manokana ho amin'ny compte fake sy Rajoelina. Fa isika mihaona tsika amin'ny samedi, amin'ny asabotsy tsika mihaona amin'ny 11 sabotsy maraina. Zay no manao vidéo ho antsika vahoaka, ho antsika le vahoaka Facebook sy ho an'ny rehetra rehetra. Fa androany aho hiresaka fotsiny le valim-pitsarana omaly, le nalehako omaly a, ny ny didim-pitsarana moa zany a, le appel nataon'i Rajoelina, Andry Nirina Rajoelina. Raha elah moa zany Rajoelina nasaiko tamin'le fitsarana hoe mitongava elah de am'zay tsika face à face, fa Aleo lah nizara anle tsy haiko lah na miala pana ahoana na aleo nizara anle prime tary amin'ny gendarme tany amin'ny douane tsy hay ireny na fisaorana ireny na tsolotra fa tena ny tena fa raha teo lah raha teo amin'ny fitsarana lah zay no nahatonga hoe mitongava lah tena averiko indray mandeha tsy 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 ny présence lah mihitsy akory no hoe important tamiko fa ny important tamiko raha teo lah de zay ho anaovako an'lah Raha teo lah. Tena sérieux. Moi je suis un homme je frappe Rajoelina. Io ny frappe angamba efa niaina fa efa eo amin'ny tifitra indray tsika izao, iny mba sûr kokoa sady haingana. Fa io na tribonaly io na eglizy io na any an-tsena io an, raha ho an'ny lalo, boum, any ialahy. Za tsy mafy be a, tsy mafy be mihitsy akory araka ny hoe ny isan'ny teny hoe mitongava raha mafy be ialahy fa zao ny tonga aloha sûr. Ho avy. Fa mafy be, za tsy mafy be mihitsy za tsy bokonosatra akory na hoe bandy tatoué, crâne rasé sy ny namany. Fa za ny avantage-ko haiko ny mampiasa ny zavatra aty an-tanako. Zay ny avantage-ko. Miaraka amin'ny atidoha. Tout simplement hoy izy ny vazaha. Zay fa hiresaka ny fitsarana ka henoin'la tsara Rajoelina. Henoin'la tsara. Elah natelin'ny fitsarana frantsay tao anatin'ny tsy haiko 17 sa 18 secondes. Ataoko an'ilay lahy, ialahy tia manao calcul, calcul tsara. Dia izao, efa nisokatra moa izany ilay dossier, efa tonga teo aho tamin'ny iray sasany aho dia efa nisokatra ilay dossier a. Izy ataontsika hoe iray segondra nanokafana an'iny. Dia nantsoina izay a, hoe affaire Fanirisoa Ernaivo Randrianirina Marcos et Rajoelina. Nantsoina izay, telo segondra izay. Nanatona teny aho a, sept pas sa huit pas no nataoko, sept pas, sept secondes izay. Le temps izy nanokatra an'ilay izy amin'izay dia tonga dia tonga dia novakiany izay tao anatin'ilay texte tao. L'appel de Andry Nirina Rajoelina rejeté, cinq secondes. Dia tonga dia nakarapony le classeur. Affaire suivant. Zay ny ataoko an'lah Rajoelina nakarapoko ny frantsay tanatin'ny 15 secondes lah, 17 secondes. Zay. Za moa zany ohatran'ny ohatran'ny somary ny za ve moa hiteny ratsy fa tao anatin'ny eritreritro a, n'inona an'izany aloha dia zay no tao anatin'ny lohako aloha fa tsy izy io moa fantatra ve moa le mpitsara. Fa zahay somary mahamenatra ihany satria quelques mètres après vao zay aho vao nahatsiaro hoe misaotra misaotra an'i Zanahary. Le teny ratsy no lasa loha tao anatin'ny loha. Zay le olombelona moa zany ka atao ahoana. Fa le avocat-ndry zareo, le avocat-ndry zareo a, nihanahana be ny adala. Za moa tamin-dry zareo tonga hitako hoe manoratsoratra foana izy, tsy haiko adiny firy izy nanoratra teo alohan'ny nitsanganana teny. Nihanahana be le avocat miaraka amin'le le fay teny an-tanany. Ratsy ny adala hoe saika hiteny inona sa saika tsy haiko izay tiany atao. Fa efa lasa le le valiny a. De hita mihitsy adala hoe nanidina. Za koa aloha somary nihanahana kely azony. De hoy zay mantsy le adala tena tsy nahamenatra mihitsy niteny masony adala niteny amiko izy hoe rentre chez toi hoa, rentre chez toi et tu dis bye bye ce fils de pute. De nihanahana be adala, za tonga de nandeha niakanjo aingana fa sao de sao de miantso vonjeo zay nopan'le bandy ty aho. De zay. De niakanjo aho de lasa nandeha. Tokony tokony mba nanao gentil tamin'ny adalana hoe alaivo ny volana fa adala tompo. Zay angamba no tokony teneniko fa tsy niteny tamin'ny hoe any amin'ilay bandy iny. Le foja gasy moa zany te hiananina tery a, tsy inona moa no lazaiko an-dry zareo fa de samy naheno teo izy a. Fa de marina fa hoe mety mbola mba afaka mampiakatra izy a, fa amin'izay fotoana izay. Raha tsy misy ny sampona amin'ny programantsika, efa président déchu izy amin'izay fotoana izay. Izay indray fiantsoana azy. Ka asa izay asakasaka eo Rajoelina fa dia vao mainka lahy baraka eo. Bref, izay izany ny fandihan'ilay fitsarana izay niteniko izay hoe rejeté ny appel nataon-dRajoelina contre an'i Marco sy Fanirisoa. Tsy za sy Fanirisoa akory no naharesy fa ny Malagasy no naharesy. Izay no tena tiako hatongavana. Ka tongava saina daholo tsika. Hoe kay azo akarapoka kay toy azo akarapoka kay toy ny itony champion tony. A? Zay a, fa zay ny fotoanantsika amin'ny asabotsy a, amin'ny 11, sabotsy maraina manao vidéo amin'ny 11 a, dia ilazantsika aminareo, ilazako aminareo hoe hoe ahoana ny organisation antsika hinanantsika an'ireo. Ahoana zany le proposition le hoe hanao diabe ny afo tsy maty iny a, dia zao ny stratégie a, misy stratégie tsy azo lazaina, ho anareo le menomenona, misy stratégie azo lazaina, tsisy atahorana an'izany. Zay, fa hiresaka aminareo aho, inona ny propo-, inona ny organisation antsika, inona ny fitaovana ho ampiasaintsika hiatrehantsika ny herisetran'ireto gendarmes ireto. Tsy matahotra miteny an'izany tsika. Ady ny ilainy an, on est prêt. Fa mila mivondrona fotsiny tsika, ny groupe rehetra rehetra, ny groupe maromaro an, mila mivondrona any amin'izay misy azy avy, any amin'izay toerana misy antsika avy. Mila mpitary tsika matotra tsara amin'ny stratégie. Resahiko eto amin'ny sabotsy a, dia afatsika raha ohatra hoe raha mila mihaona ary amin'izany ny rehetra rehetra raha mila mihaona dia mihaona week-end. Fa io zavatra io efa tsy ho ela io. Ry zareo efa mipararetra, ry zareo efa matahotra, ry zareo ao matahotra tanteraka. Fa zao koa tsy azo hamaivanina koa nefany a, ny fiadiana ny tanany. Saingy izao, tsy izay rehetra manana basy akory dia mahay mitifitra. Izay atao anatin'ny lohantsika. Dia izay izany no izy fa dia rejeter ilay appel an-dRajoelina, saika hiteniteny foana hoe dia amin'ny sabotsy amin'ny 11 tsika mihaona. Salut daholo.